manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina. Amalina ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur Rankiary Malala Heritina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Manomana ny fiadanana fahasoavana ary fitahin'Andriamanitra amintsika manakavy ato tokantrano ato amin'ny fotoana rehetra izay anarahana amin'izao fotoana izao, na rivariva na ny atoandro na ny alina, dia aoko tahiny ianao amin'izao fotoana izao faly izay miarabanao ary miara-mianatra etsika ato amin'ny Deutéronome toko fahavalo folontsika amin'izao fotoana izao. Idiniantsika eto indray ny famarinana izany tenin'Andriamanitra izany pasteur André Alvarez. Miarabanao pasteur Tofy. Ya, miaraba ny pasteur Alvarez. Andao hivavaka asika amin'izao fotoana izao mba te hivavaka ho anao zay raha misy marary dia hivavaka ho anareo marary zay amin'izao fotoana izao na misy hoe mila valim-bavaka ianao, mila asa ianao na ohatrohatra zany tsy milamina angamba ny tokantranonao dia hivavaka ho anao zay ndao ary raha eo dia mivavaka manokana ho an'izao tokantrano izao ho an'izao raha lasy anabavy zao zay mety mandalo tsy fahasalamana, na izy ny mety tsy salama na mety ny zanany amin'izao fotoana izao marary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Mandidy ny aretina hiala amin'izao tokantrano izao, hiala amin'ny isam-batan'olona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Miala amin'izao tokantrano izao, miala amin'reto ankonany reto ny fianakaviana, ny aretina miala amin'reto fianakaviana reto, ny aretina miala amin'reto ankonany reto, ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy, sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Reo olona izay miandry valim-bavaka amin'izao fotoana izao, mety manan'olona na amin'ny asa na amin'ny fidiram-bola na manan'olona na amin'ny tokantrano amin'izao fotoana izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo zany olana zany, zany tafio-drivotra zany dia tahaka ny tenenan'i Jesosy teo ambony sambo androany mba hitenenaka ihany koa mitsara, mitony, mitsara, mitony amin'ny anaran'i Jesosy. Hokotahina ny asan'izao olo zao, hokotahina ny tokantranony, hokotahina ny ara-bolany. Fanahy masino mianatra ty tenin'Andriamanitra ty indray zay amin'izao fotoana izao. Deutéronome toko fahavalo folo dia mangataka ny fitarianao fahazavan-tsaina, fatakarana, torolalana avy aminao, ampianaro izay amin'izao fotoana izao. Ianao ny mpampianatra tsara indrindra, ianao ny mpampianatra afaka mandresy lahatra anay. Raha olombelona dia tsy afaka mandresy lahatra anay, fa ny fanahy masina no afaka mandresy lahatra anay, ka dia tahi manoka izao fotoana izao. Misaotra tompo, amen. Lasika pasteur Deutéronome toko fahavalo folo ny lohateny dia hoe mizara roa zany lohateny eto to dia vakiko le lohateny voalohany manao hoe ny amin'ny anjaran'ny mpisorona sy ny levita, ary ny lohateny faharoa dia hoe ny amin'ny mpaminany. Ny voalohany zao mivakany: ny levita mpisorona dia ny fireneny levo rehetra tsy mbanana anjara na lova eo amin'ny Israely. Ny fanatitra tao amin'ny afo an'i Jehova sy ny anjaran'i Jehova no fihinany, fa tsy hanandova eo amin'ny rahalany izy. Jehova no lovany araka izay nolazainy taminy. Ary zao no anjara mpisorona avy amin'ny olona, dia avy amin'izay mamono zavatra tao fanatitra na omby na ondry na osy, dia homeno amin'ny mpisorona ny sorony sy ny taholany roa ary ny vavoniny, ary ny voaloam-bokatry ny varinao koa sy ny rambolobokao sy ny diloilao ny voalohan'ny volondronao nomenao azy. Fa izy sy ny taranany no nofidian'i Jehovahandriamanitrao tamin'ny firenenao rehetra hitsangana hanao fanompompivavahana mandrakizay amin'ny anaran'i Jehova. Ary raha misy levita miala amin'ny tanàna ny anankiray izay ny vanianany fa misy iray letra ka mandeha araka ny fandriny fony any amin'ny tany izay vidian'i Jehova ka manao fanompompivavahana amin'ny anaran'i Jehovahandriamanina tahaka ny levita rahalahy rehetra izay mitsangana eo an-trehan'i Jehova, dia anjara mitovy amin'ny an'ireo ihany no fihinany, na dia misy aza izay vidiny azony tamindrainy. Tapany faharoa zany
dia ny amin'ny mpaminany andiny fasivy rehefa tonga any amin'ny tany zay omen'ny Jehovahandriamanitra anao ianao dia aza mianatra anao araka ny fahavetavetana ataon'ireo firenen'ireo aoka tsisy aminao zay ampandeha zanalana zanavavy amaky ny afo na mpanao fakatovana na mpanandro na mpanao sikidy na mpanana ody na manao masombava na mpanadina manao azo otsandrin-javatra na mpanao atsarana na mpanotany amin'ny maty fa fahavetavetany masony Jehova izay rehetra manao izany zavatra zany ary izany fahavetavetany zany no androany Jehovahandriamanitra ho azy eo anolohanao aoko tanteraka amin'ny Jehovahandriamanitra ao ianao fa ireo firenena zay efa horoahana ireo dia miain'ny mpanandro sy mpanao fakatovana fa ianao kosa tsy avelan'ny Jehovahandriamanitra ao anao izany mpaminana avy aminao dia avy amin'ny rahalanao tahakay no tsanga Jehovahandriamanitra ao anao izy no enonareo araka izay rehetra anangatanao tamin'ny Jehovahandriamanitra tao reva tamin'ny andro novoriana hoe aoka tsy iain'ny feon'ny Jehovahandriamanitra intsony aho ary aoka tsy hita zay any afo lehibe zany intsony aho fa ndrao maty dia hoy Jehova tamiko tsara miteny izy nolazainy mpaminany no tsangako azy avy amin'ny rahalahany tahaka anao ko ataoko ambava ny teniko ary olazainy aminy izay rehetra andidiko azy ary izay rehetra tsy mihain'ny teniko izay laziko amin'ny anarako dia izao no tsara azy fa ny mpaminany zay sahilaza amin'ny teny amin'ny anarako nefa tsy nasaiko nolazainy na miteny amin'ny anaran'Andriamanitra hafa dia atao maty ary hoy ianao anakapo ataotsika ahoana fafantatra ny teny zay nolazainy Jehova raha miteny amin'ny anaran'i Jehova ny mpaminany ka tsy efa ny zavatra na tsy tanteraka dia teny zay tsy nolazainy Jehova zany tamin'ny fahasahisahiana no nilazan'ny mpaminany zany ko aza matahotra azy ianao pasteur ya ny fanetanana kely moa zany a ataotsika angamba ity ampiandohana pasteur Alvarez efa nanambara foana moa tsika hoe misy antony ngeza be matoa misy ny fanetanana dia manomboka amin'ny sabotsy fahasivy ny volana febroary ny sabotsy fahenina amby folo ny volana febroary ary ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana febroary dia manana n'ilay lohahevitra lehibe sy goavantsika izay nampitondraina ny lohateny manao hoe fanambinana sa ozona izay ianarantsika ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra ianarana ihany koa ireo karazana formule na vavaka zay tokony fantatry ny mpino eto moa zany dia tena hoe ny mpino a no tena iatanina ho tonga na mpino any amin'ny fiangonana zokony ianao na fiangonana zandriny ka matsiaro ny tenanao hoe somary misy vanim-potoana mahomby amin'ny apahany ny fiainatsika mandeha amin'ny apahany ny fiainatsika fijoroana vavolombelona amin'ny apahany ihany ohatra hoe matsiaro anao fa tena atramin'ny vavahanao na raisanao an' Jesosy a na vita batisanao dia tena heninao fa tena salama tsara ianao a mifankaty be mihitsy nareo mivady ato anaty tokantrano ato a matory tsara amin'ny alina fa saingy zao Nikolazy ankizy tsy voaloha ny hanina hoanina tsy misy a ny trosa amin'ny tambesatra nefa ny fiadanam-pohatra ny to misy kely ihany dia eo zany pasteur Alvarez ny hoe misy karazana fahasoavana na fanambinana zay tsy mbola voarain'le tolonreto ny antony dia zao misy fototra na faka izay naniry tany amin'ny razam-bentsika tany na tamin'ny ray aman-drentsika na nivokatra nataontsika io fototra io dia lasa maniry le izy anika tsy fantatsika le izy fa varintsika tamin'le hoe manana fiadanam-poa matory tsara milamina tsara ny fiaina tokantranoko nefa ty ambadika tya ny hanina hoanina tsy misy ny fitafiana tsy miova nefa mba manompo an'Andriamanitra any dia gagy ny olona heritony ianao tsy miova ny fitafianao fa raha mivavaka ianao ohatra lahady dia iny akanjo anaovana lahady iny ihany ny amonjena fotoam-bavaka amin'ny talata mariva sy ny talata sy ny lakamisy ariva dia sasana malaky ndray dia aolana malaky dia pasoana le izy mbola midonaka indray dia efa anaovana ndray mba hoentina mivavaka dia hitanao zany hoe misy fahasairana na tsy mety afaka ao dia zay fototra izay no izahantsika tena hoe ho ampianarina ny olona ny fomba ialana ao anatin'izany pasteur Alvarez ohatra anankiray zay efa nentsika teto omaly
de jereo tsara ny tantaran'ny abrahama fa i abrahama na de atao hoe miala tany arana azy izy dia ny zavatra nisy tamin'ny fiainan'ny abrahama de tafalatsaka tao anatin'lay miaraka tamin'ilay vehivavy atao hoe agara de vokatr' io zany a zany hoe nisy zavatra tsy fantandry abrahama ihany zany le izy fa fantatsika am'izao fotoana zao vokatr'zay zavatra zay zany de zao nanana problema be tamin'io vadiny zay fijangajagana nataon'izy mivady io satria teny ranan'izy mivady de nisy fiatraika ny taty aorina le izy paster tsy tao amin'ny saka mivatana le izy no tranga fa taty amin'ny zafy kely ny taty amin'ny taty amin'ny jakoba de jakoba lasa nanambady anakiroa de nitatra de tsara ny taranaka jakoba fa ohatra hoe ijoda de ijoda zao lasa nanambady vehivavy janga ohatran'zany zay zany le fisehoan'lay tantara de netraika taty amin'ny davida de i solomona moa i record du monde io hatram'izao arivony vadiny vokatry lay zavatra ny seho tany zany hoe lay fototry lay ozona mihitsy lay tetiarana avany am'le razambe no tsy afaka zany pasteur alvares de raha ohatra zao tsika mijery tamin'ny fotoana natongavan'i jesosy kristy tamin'ny fotoana natongavan'i jesosy kristy tompo a dia raha atao le tetiarana araka anresaky teo hoe iadama niteraka ny seta de tamin'ny noa de avy amin'ny noa no niteraka ny sema de avy amin'ny sema no niteraka andre itera avy zanaky rain'ny abrahama de i abrahama de isaka de jakoba de avy amin'ny joda de tonga taty amby davida de mbola nisy zany raha bajanga zany nisy any rota re zany taranaka tena tao anatin'ny tetiarany fijangajagana daholo any pasteur alvares fa saingy zao anefany rehefa vakitsika ny filazany tsara matitoko voalohany de i josefa sy maria no farany teo zany hoe avy amin'ny fokony joda ihany ko josefa sy maria avy amin'ny tantarany razamben'izy reo zany i abrahama fa saingy ny nampiavaka azy de izao ireo olona rehetrarehetra zay nytansaitsika reo de nitorotoronona tamin'ny ota fa i jesosy nitorotoronona tamin'ny fanay masina de rehefa nitorotoronona tamin'ny fanay masina jesosy zany de tsy nahinanota sady tsy nisy ota tao aminy ka raha ohatra anangana fototra vaovao ny olona paster anangana fiainana vaovao ny olona de tsy maintsy mifarana aloha lay zavatra na lay ozona avy amin'ilay tetiarana andresantsika teo fa manomboka ato am' jesosy ny fototra vaovao de zay no mahatonga baiboly manao hoe izay rehetra nateraka andriamanitra de maharesy zao tontolo zao izay rehetra nateraka andriamanitra de tsy manota de ny fanontaniana petraka nefa hoe be deaibe ny kristianina na de ohatrany hoe fa manompo an'andriamanitra azy de lay fototra avany am'le ray aman-dreny sy le avany amin'ny razambe ny mbola tsy afaka de io no ho ampianaritsika manomboka amin'ny 9:16-23 io zany a isaka ny sabotsy nefa koa ny zany a isaky amin'ny alatsinainy ho avy zao na am'ty alatsinainy ty anao mandrea ty fandarany ty a de ny tenako de mampianatra amin'ny 12 amin'ny 12 atoandro a ka hatramin'ny roa sasany eo izy io a de loha hevitra ao anatin'izy io de mitovitovy ihany hoe manaisotra n'lay fototra sy lay faka rehetrarehetra zay manirika niteraka faravana sy fampitena teo amin'ny fiainan'lay taranaka ty aorina ty zany amin'ny alatsinainy ray io zany amin'ny 12 paster de misy fampianarana vavaka ndray atao amin'io mba hatonga an'lay olona ho afaka zany a paster alvares ohatrohatran'zay le tsindrikeo le paster zay hoe resaka le ozona zay aloha nidiranao am'ty any ty a hoe misy kristiana moako am'izao fotoana zao miteny manao hoe zay nefa kristianina efa zanak'andriamanitra zay efa manana nyteny fikasany zay a ahoana moa no sy ny fototra hafa ndray a ahoana moa ny toerany ozona tany aloha tany ndray a aminay nefa zay efa nanolo tena amam' jesosy a nandray a jesosy tompo tsy mpamonjy fiainanay ary efa manana nyteny fikasana araka ny soratra masina de zao le izy araka ny teninao teo paster raha tsy ala lavitra zay tsika fa itera no rain'ny abrahama ary abrahama niteraka ny isaka ary zao ny tenin'andriamanitra tamin'ny abrahama hoe milamy tanyny razanao tanyny rainao tanyny avanao fa ho asehoka amin'ny tany zay asehoka anao itera rain'ny abrahama tompoko dia olona mpanompo sampy ary zay no tonga n'andriamanitra hiteny tamin'ny abrahama hoe mila amin'ny toeran'io ianao fa tsy afaka hitahanao amin'ny toerana misy fanompoto sampy io a ny rainao de mpanompo sampy a tsy afaka hitahanao ao a de niala tao i abrahama paster ary efa niala tao abrahama de araka ny teninao hoe nandeha de nisany agara nisany teo moa zany sara aloha de veo tonga i agara teraka ny jangajagany abrahama
dia niteraka ny Isaka zareo avy eo. Isaka lay zanaky ny teny fikasana, Isaka lay nampanantenan'Andriamanitra hoe avy amin'ny taranaka ao no ivoan'ny taranaka rehetrarehetra hitahinan taranaka rehetra maneran-tany. Isaka zany de tsy izy akory fa zanaky ny teny fikasana. Fa raha diniantsika paster fa Isaka io na de zanaky ny teny fikasana azy, na de olona miavaka liratra tambony tany, na de mpanjato be nanankarena be aza de zao misy an'le ozona avy any amin'ny tera raibeny Abrahama, misy an'le ozona avy any amin'ny i Abrahama vokatry ny fijagaja nanaraka ny teneninao teo. Satria zao zavatra nisy pasteur, rehefa nivady Isaka rehefa maty Abrahama, i Abrahama dia azo lazaina hoe nisy taona momba ihany, fa Isaka nisy taona tao anatin'ny 20 taona voalohany namadinan'ny Rebeka pasteur. Rehefa dinina baiboly rehefa vakinao baiboly de zao 20 taona narary Isaka zany, 20 taona narariana vokatry lay ozona avy any amin'ny fanompontsampy tany amin'ny razabe tany amin'ny tera tany, na de zanaky ny teny fikasana azy izy de 20 taona vavahana nangatahana mba hoe hosotran'ny tompo ary 20 taona tatoriana vao niteraka any Jakoba sy Isaka kambana izy. Ary tsy zany ihany pasteur, fa i Jakoba rehefa niala tao amin'ny Isaka ka nifindra nandositra tany amin'ny Labana rehefa nangalatra ny tsodran'ny Isaka, satria nisy taona zany Isaka jamba zany Isaka, de rehefa niala tao i Jakoba de petraka tany Labana ary afaka 7 taona vao velona avy any amin'ny Labana izy, de tamin'izay fotoana zay vao maty Isaka. Zany hoe Isaka zany pasteur de niaina tao anaty fahajambana nandritry ny 20 taona, na de zanaky ny teny fikasana azy, na de nanana ny teny fikasana azy, satria ina ny antony tsy tapaka le ozona tany aloha, le fototra tany aloha zany mbola namaka tao ihany, ary tato amin'ny Jakoba io ozona io vao tapaka. Ary zay ny ilana an'le fotoana sarobidy zay atrerantsika teo hoe raha tsy tapaka amin'ny fakana mihitsy na de zanaky ny teny, na de nandray ny teny fikasana azy ianao, na de kristianina azy ianao, na de fananoasan'Andriamanitra azy ianao ka mbola ao fakana io zavatra io tahaka ny Isaka zay na de mpanjato be azy, de mbola nisy ihany le ozony fanompontsampy ozony fijangajakana tany aloha pasteur. Zay lay izy pasteur Alvarez, ary zay ny mahatsara ny amin'ny andron'ny filazantsara am'izao fotoana zao, satria ny baiboly de milaza fa Kristy nanavitra antsika tamin'ny ozony lalàna, satria tonga vaozona mba hamonjy antsika izy araka ny voasoratra amin'ny Galatiana 3:7-7 hoe voaozona zay rehetra miantona amin'ny hazo. Manana tombony sy avantage kokoa zany tsika aty amin'ny andron'ny filazantsara am'izao iainantsika izao zany pasteur Alvarez, raha to oarina amin'ny tany aloha rehetrarehetra tany. Ohatra teo hoe tamin'ny andron'ny testamenta taloha de atreo amin'ny tantaran'ny Adama de rehefa lavy tamin'ny fahotana i Adama sy Eva de jereo tsara fa nanomboka nietsika le filana de tonga am'izay ny fahafatesana, de nifindra tao amin'ny Kaina le izy, de i Kaina lay nandripaka ny ampahefatry ny olombelona teto am'izao tontolo zao de tsy izy akory fa i Abela, satria izy efatra mianaka ihany ny olona teto tamin'io. De niampita le izy pasteur Alvarez, lay herin'lay ota zany tao amin'ny Adama sy Eva, de tonga izy io teo amin'ny Genesis 5 sy 9 de naripaka Andriamanitra tamin'ny safidrano zao tontolo zao, satria izy manao hoe enidoza ny tany zany hoe niaratsy ny tantaran'le zanak'olombelona zany pasteur Alvarez. Ary zay rehetra ozy teo hoe nateraky Adama sy Eva de misy raha mikorina izy io, misy raha mikorina hatraty amin'ny androntsika am'izao fotoana zao. De zareo tsara nefa ny taranaky ny olombelona rehetrarehetra, raha ohatra hoe ajanontsika indray le tantaran'ny Adama sy Eva teo, fa manao tetiarana kely ianao ohatra hoe ny dadanao, ny mamanao, ny ray aman-dreny be anao, ny dadabe anao sy ny dadabe any dadabe anao, de nio tsara ny ohatra hoe mbola fantatrao ny tantarany. De jereo tsara fa misy zavatra hitovitovizana amin'reto olony reto tantara io, raha lafy tsara ny olo izy tsy de maninona, fa ohatra hoe mpinaparaky be daholo ohatra izy rehetrarehetra, manao solomaso daholo izy rehetrarehetra, matiny kansera ny tsy maintsy misy matina kansera foana eo amin'le fianakaviana, na misy momba tsy miteraka araka ny tenin'ny pasteur Alvarez teo, na misy maty enjeran'ny vato ohatra na vato kely ohatra iny na matin'ny accident, zany resaka ozona zao zay pasteur Alvarez. Raha mikorina zany io zavatra io, raha mikorina, na ohatra hoe matina tsy de hoe mba rary fo fa tampotampoka eo de mijanona ny fony,
de ohatra ny tovitovizana ohatran'izany a eo amin'ilay misy fianakaviana tsy hoe izy rehetra ny tratra fa misy tratran'izay foana de ohatran'izany ohatra hoe tratran'lay hoe ozony fisara-panambadiana zao tsy maintsy misy sarabady foana ny cousin ny cousine de mikorotanyrotany daholo fiainam-pitiavan'le tanora sy le ankizy kanefa de reo ankizy reo dia sady manam-pahaizana no tsara tarea mahafatifaty kely sady bogosy manana ny maizy azy mihitsy a kanefa de zao tsy manana filaminana amin'ny resaka tokantrano fa mijaly tena mijaly ara-pitiavana de jereo ny histoirany dadabe anao sy ny histoirany mamabe anao sy ny histoirany dadanao sy mamanao ane mety milaminy dadanao sy mamanao fa manahoana ny ray aman-dren'izy reo takan'izany ohatra hoe Abrahama nanambadany Agara fa Isaka tsy nampirafy Isaka fa taty amin'ny Jakoba voatratra de zay zavatra zay zany pastera no ilaina an'ilay hoe fahalalana le tenin'Andriamanitra raha mikorina le Zozy fa rehefa tonga ty amin'ny andro ny filazany tsara ka latsaka ny rahan'i Jesosy Kristy de zay rehetra nandray an' Jesosy tena nandray an' Jesosy Kristy de manomboka misy fanavaozana izy io satria ny rahan'i Jesosy le riany no tsisy ota sady tsy manota pastera de zay rehetra nandray an'io rahan'i Jesosy Kristy tompo zany eo manangana fototra vaovao tsika rava zany le fototra tany aloha de manangana fototra vaovao amin'ny fandraisana n'lay rahan'i Jesosy Kristy tompo de mikorina ao anatinao lay raha de za zao ohatra hoe olombelona anao zany namoto anao tany aloha be dehibe ny fahotana vita ary misy am'le tololety mety misy mahalala ny tantaratsika misy mahalala ny tantaratsika fa ny marina zany efa nateraka indray ianao zany olona nateraka indray zany zany eo amin'ny Kristy ny olona nateraka zany tsy manana passé ny zazakely rehefa teraka ny navoakany reniny tsisy passé io fa olona vaovao de ohatran'izany ny mpamota anankiray miova fo nandray an'ilay rahan'i Jesosy ka nateraka indray de tsy misy passé tsony fa nouveau départ new beginning lay fiainana zany manomboka hoe pasteur Alvarez de lasa miainga fototra vaovao de eo a mampiametra-panontaniana hoe ny akamaroan'ny kristianina ve maharay an'izany teny zany ny akamaroan'le vahoaka an'Andriamanitra ve hoe nateraka indray ianao de tena lasa olona vaovao marina ve anao sa mbola misy mitovy am'le taloha fa ny olona vaovao zany pastera olona mbola tsy teto amboniny tany hatramin'izay na ny toe-polona ny toe-tsaina zany hoe niendrika eo moa amin'ny maha-olombelona anao maha-olon-dehibe anao mety io fa nylay hoe fahateram-baovao tena zavatra hafa mihitsy zany pasteur Alvarez raha ohatra zao iverenitsika kely lay tenin'Andriamanitra tamin'ny Deutéronome toko fa 20 teo zany pasteur toko 20 tsika teo de zao zany zavatra misy eto pasteur Alvarez ny amin'ny anjaran'ny mpisorona sy ny levita ny anjaran'ny mpisorona sy ny levita raha mpifandraisitsika amin'ilay resaka teo le izy zany pasteur de zao ny zavatra mahagaga rehefa nentin'ny Mosesy Jehovandriamanitra Mosesy niala avy tany amin'ny tany Egypta reo zanak'Israely reo de nitanjon'Andriamanitra araka ny zavatra ny anarantsika de hoe ny sorona tao Egypta mihitsy aloha miala am'le nationalité égyptienne miala am'le culture égyptienne miala am'lay fomba mahazatra le coutume tao Egypta miala am'lay firalahina tao Egypta mihitsy aloha satria tsy afaka mitaolona ao Egypta Andriamanitra tsy misy teny fikasana tsy misy promesse ho an'ny zanak'Israely so an'ny Egyptianina miaraka zany tao Egypta fa mba hafahana tanteraka le tenin'Andriamanitra de zao hoentina miala ao zanak'Israely hoentina ho any amin'ny tany Kanana de efa ny anarantsika teo moa ny adiny sy ny zavatra nalovina sy ny hoe raha latsaka vao nisy fanafahana tao ohatran'le rahan'i Jesosy teo iny zany de rehefa le sorona tao nefany a de misy antsara voatendry ho an'ny foko 12 ao Robena ao Isakara ao Zebulona ao Nafitaly ao Joda ao Simeona ao Yasera ao Benjamina ao Josefa i Gada i Dana i Simeona de nomena anjara daholo reo akoatran'ny taranak'i Levy na i Levy zany izy zany tsy manana anjara zany satria notendrena ho mpisorona sy ho levita ireo mpanompon'Andriamanitra reo zany pasteur zany hoe ny olona rehetrarehetra zay ho vonjena zany raha amin'ity fitoriana lehibe ataontsika am'le 9-16-23 ty ny olona rehetrarehetra zay ho vonjena zany pasteur Alvarez de za de milaza aminao manana ny anjarany avokoa satria efa latsaka ny rahan'i Jesosy Kristy tompo eto zao pasteur misy raha mandinika ty andalatsoratra masiny ty tsika de raisitsika hoe le tarana karaky me folon'ny Jakoba mba amin'ny tarana ndrehetra lay pino zany lay fiangonana atao amin'ny zanak'Israely zay mihitsy moa ny tenen'ny soratra masina reo zany le atao hoe eklésia
na fiangonana reo lay tarana karaky amby folo reo fa ny levita kosa zany sy ny mpisolona reo zany le mpikarakara atao anatin'ny trano fiangonana sy tao amin'ny tempoly de zao ny zavatra mafinaritra be na izy taranaky izy naky amby folo mirara na ny taranaky levy samy notahina Andriamanitra daholo satria samy nanany anjara asany de eo no mamperitreritra pasteur ary timony atsika zany a mahitsika miteny eto hoe raha mpanompon'Andriamanitra ianao na pasteur na mpitondra fiangonana ka eninao tsy mba manana ny anjaranao ianao tsy mba manana anjara voatendrinao zany ianao fa pasteur ianao de lasa mibizina satria tsy mahavelona anao ny fiangonana ohatrany tsy mba mahita fitia amin'Andriamanitra sy ny vahoaka an'Andriamanitra ianao zany anisy zavatra mampalahelo pasteur misy mpino tokoa aloha zany de tsy mba manana ny hoe mipetraka eo amin'ilay toerana hoe mba ny pasteur ane mila fanohanana ny asan'Andriamanitra tsy mila fanohanana fa ny pasteur mila fanohanana de misy fiangonana ndray tsy mahalala ny atao am'le pasteur de ny raharaha be tety rehefa tsy mahalala ny atao le fiangonana de lasa pasteur mandeha mivarotra manao vary mandeha izy manao friperie izy lasa mivarotra lasopy sy composé izy lasa mitrandraka vatoro malinina izy lasa manao firana mercure izy de tsy rara intsony na misy manao sorona azy lasa izy mandeha makany manao afera maro isan-karazany de miaka le ondron'Andriamanitra de miaramainao zany de lasa ohatry hoe tsisy fombiazana zany de eo zany hoe misy fiaramiasan'ny mpino sy ny mpanompon'Andriamanitra zany amin'ny asan'Andriamanitra fa zavatra anakiray faharoa koa nefa ty pasteur Alvarez ny fanandrifindrina am'le resakitsika teo hoe raha ohatra ndray le mpanompon'Andriamanitra zany ka hoe manao asan'Andriamanitra de mandeha de menjera mandeha foana de menjera mandroso le asa de menjera mandroso de mikorotana de mikorotana foana de lay fototra any am'le fototra foana zany pasteur hoe lay mpanompon'Andriamanitra io ohatrany hoe sarotra moa ny tenenantsika zany kanefa tsy maintsy lazaina hoe mbola misy ozona tsy tapaka ao mbola misy ozona tsy mialo ao de zay no mahatonga le hoe mandeha le asan'Andriamanitra de menjera de mikorotana na mandeha le asan'Andriamanitra de manala baraka azy tampoka zany mivadany mihitsy no mitsangana ho fahavala am'le asan'Andriamanitra de eniny olona rehetrarehetra hoe zao ny tantarany vadana pasteur sy pasteur de zavatra efa mahafenina ny tokotranany de mivoaka ty ivelany de simba le asan'Andriamanitra mivoaka daholo le olombelona satria na ho teneninao azy izy manao azy mijery olona kina moa no hitany voalohany fa tsy maintsy olona mijereny ao de marina am'ireny zany pasteur misy karazana histoire zay resaka ozona zay mahazo an'le olona ary io no mila potehina sy mila ravana ao anatin'ity le vavaka ataontsika ity zany pasteur Alvarez mba tonga an'le olona hoe tena ho afaka izany marina de marina zany pasteur ary eto moa de miresaka am'le ny amin'ny mpisolona sy ny le vita araky ny zavatra nambarana teo pasteur miteboko anakiray tiako marina de zao vakiko ny andininy voalohany manao hoe ny le vita mpisorona dia ny firenen'ny levy rehetra tsy mba nananjara na lova eo amin'ny Israely ny fanatitra tao amin'ny afo an' Jehova sy ny anjaran'i Jehova no fihinany ary tsy hanandova amin'ny rahalany izy fa Jehova no lovany arak'izay nolazainy taminy amin'ny lafindray aloha zany a de rehefa samy matoky amin'ny asa fanontona zay natsony avy ny tsirairay pasteur ao anatin'ny fiangonana anakiray de mandroso io fiangonana io ny zanak'Israely a de nampandeha tsara ny fisotra ny zanak'Israely ary eto moa izy de mbola mariana trano pasteur fa madiva andingana ny renranon'ny Jordana ry zareo io ranon'ny Jordana io moa le rano nanaovana batisan'i Jesosy io dia eo apototry io rano nanaovana batisan'i Jesosy io zany a reto vahoaka reto am'izao fotoana zao de manipotsipika zany a imosesy eto hoe zao avy anjara fanomponareo ianao reo vahoaka de zao anjaranareo mitondra zay tsara indrindra no entinareo an'Andriamanitra na voalohateraka na ny arenanareo na ny vokatra ny tany zay ataonareo de zay tsara indrindra no matavy zay tena mendrika indrindra no entinareo ary de zao no mahagaga tamin'le izy ireo pasteur reo zavatra tsara indrindra no entin'ny zanak'Israely reo satria natoko tamin'izany zanak'Israely de mitondra zay zavatra tsara indrindra mitondra zavatra betsaka mitondra zavatra zay niminy fony ohatra amin'ny Jehova de hoy izy Andriamanitra hoe ny levy de tsy mamanana anjara liva fa ny tsara indrindra fanatitra zay atao amin'ny afo sy ny fanatitra ataon'ny Israely ho an'i Jehova de io no hoan'ny levy de lasa le zavatra tero zanak'Israely ny arena ny vola makarena tamin'izany hoe pasteur tsy isan'izany hoe
olona kamo manao fanatitra zany tsisy olona kamo manao fanatitra zany tamy zanak'Israely fa samy nininy fitiavany avy nandeha tamin'ny fo madio tena nanompo tsy nanao calcul fa de mino zareo hoe aterina ao an-trano Jehova aterina any amin'ny Levita ny amin'ny tranon'ilay fiainana ny fanatitra dia Andriamanitra mandray an'iny rehefa tonga ohatran'ny la fiainana nefa ny fanatitra sy ny ampafolokarena sy ny zavatsoa zay oetin'ny zanak'Israely de nomen'Andriamanitra fahefana kosa ny Levita ampiasa izany eo amin'ny fiainany zay le azony tena araka ny tenin'Andriamanitra moa amin'ny baiboly any hoe ny olona mitoro mpitoro filazantsara de mivelona amin'ny filazantsara dia lasa afaka nivavaka reo Levita ireo mpitorondreo sady nivavaka hoan'ny dia ny zanak'Israely nivavaka ho amin'ny fahasalamana azo antoka aloha zany pasteur fa tsisy Levita nampisorona na rarirary zany fa na sakafo nazy zay tsara indrindra na zavatra nampiasaina azy zay tsara indrindra zany hoe tsy manisy zavatra ratsiratsy zany nentin'ny zanak'Israely hoan'ny Jehova ary zay rehetra any Jehova de nohan'ny Levita sy ny mpisorona tamin'izany fotoana zany ka azo antoka mihitsy fa tsy narary zareo reo tsy niasa saina firy loatra zareo reo tsy nivadika do tamin'ny fiainana zareo reo fa zavatra taopony de zao manompo an'i Jehova de mitondra mpavaka andreto zanak'Israely reto zany hoe rehefa samy mandray any anjara asa fanompony zany na ny fiangonana ny zanak'Israely raiky ame folofoko araka ny teninao teo pasteur na ny Levita ny fokon'ny Levita rehetra rehefa samy manao ny asa fanompony tsirairay avy ny rehetrarehetra de mandroso io fiangonana io pasteur ary tsy maintsy tavavoaka ary zany no andrasan'ny tompo am'izao fotoana zao be dia be ny kristiana am'izao fotoana zao zay ndraindray tsy mitana zay nanjara fanompony zay lasa manao calcul lasa manao kajikajy ianao hoe ahoana ary ny volako kely efa ty ve de mbola omeko an'Andriamanitra mandeha mikajikajy ianao de tsy tafiditra am'le couloir an'Andriamanitra pasteur satria le lalan'Andriamanitra manko dia efa misy solidalana mihitsy lazainy hoe zao nataonao zao nataonao zao nataonao zao nataonao ka raha vao miala am'izay solidalana nomen'Andriamanitra zany antsika efa mandeha par sentiment de lasa tsy Andriamanitra zany no mitantana antsika anka rehefa mamela antsika ny fahavalo zany de resitsika tonga ny aretina tonga ny areti mifindra tonga ny olana saribana tonga n'izay fahaverezakevitra tonga reo karazana problema maro samihafa eo satria nahoana ny antony satria variana manao kajikajy tsika tsisy maratsy ny kajikajy fa rehefa manompo an'Andriamanitra de zao finoana ny asa zay rehetra manatona an'Andriamanitra de tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa zay rehetra mazoto mitady azy ka ianao rehefa natson'Andriamanitra ianao na ianao pasteur dia arak'izay mahapasteur anao zay mila hoe tena sady mivavaka ho an'mpino ianao mandray révélation avy amin'ny tompo ianao fa ny pasteur anao tsy afaka mandray révélation avy amin'ny tompo raha ianao pino tsy mandray ny asa fanompona zay nomeny anao zay sin'Andriamanitra misy asa fanompona ny tenen'Andriamanitra ao ataonao de tsy afaka aka zay révélation zay ho asoa amin'ny fiainanao pasteur anao raha tsy miara-miasa amin'ny tompo anao miara-miasa mpanompon'Andriamanitra ianao dia tavero le mpanompon'Andriamanitra pasteur ya zay ny amin'iny pasteur Alvarez idirantsika le eo amin'ny toko ny andininy fahasivy sy ny fahafolo sy ny manaraka de nanafatra mihitsy Mosesy hoe rehefa tonga any amin'ilay toerana zay nampanantenain'Andriamanitra ianao de aza manao araka ireo fahavetavetana rehetrarehetra ireo ny voalohany eo de izy hoe aoka tsisy eo aminao mpandery zanalana zanavavy amaky ny afo mpanao fakatovana mpanao sikedy magia masombava horoscopia mpanontany amin'ny maty sy ny mitovitovy am'izany zany hoe le miaina ao anatina tontolona fanahy anatina tontolona fanahy hafa zany fanahy ratsy ny resaka eto zany satria lehibe tokoa moa zany no hoe eto Madagasikara moa zany no tena hitantsika hoe be dehibe ny malagasy milalao fanahy hafa milalao fanahy hafa akoatran'le hoe molomolono ao anatin'ny tontolon'ny fanahy masina de misy mangataka an'ireo fanahy razambe efa maty na ny mpanjaka efa maty tsika moa de manamarika foana hoe tsy ny mpanjaka zay nanana na izy azy teto Madagasikara akory ny devoly fa misy vanim-potoana ilay fanahy ratsy no maka ny feo an'iren'olona ireny de ohatrany hoe miseho fa ny marina ny maty tsy manana anjara ten'Andriamanitra devoly de mpangalatra izy ary maty ko tsy manana anjara mivelona de miseho izy hoe zay mpanjaka zao ohatra hoe zay andrenam-poromerina zay kely maditra zay kely malaza zay andretsy vonga andretsy ianika sy ny maro samihafa de miseho amin'ny alalan'zany izy de mena ao anatina tontolona fanahy le olona zany mangataka fitahina de mitondra fanatitra tantely bombo kely sy maro isan-karazana de misy ndray
any amina tromba na zazavaviny rano na kalanoro na io ren'ny rano mihitsy a no ivavahany zay zany a zavatra hita tany amin'ny tany kanana faizay fomba andreo kananita ny jebosita ny etita ny amonita io fa nanafatra andriamanitra hoe tandremo a rehefa tonga any nareo a aza manaraka an'izay favetavetazy zay fa zava-doza be eo anatrehan'andriamanitra de tafiditra eo anatiny ihany ko moa zany eto Madagasikara de tena hitanan'io nefa niraharaha amin'ny baiboly hoe fanandrona ohatrany hoe fomba malagasy le izy fa marina zany toerin'ny soratra masina le izy io a de misy fomba malagasy mahafinaritra fa misy fomba malagasy zany tena hoe miaina ao anatina fanompo-tsampy ary mampahantra sy mampijaly de reny zavatra rehetrarehetra eny zany hoe maratsy an'ren'le hitanao misy karazana fampisehoana indraindray de misy fanatrihan'ny satanany eo ohatra eny an-dalan'ireny zao misy an'ireny le olona mpanao magie reny zany de tsy mba avy amin'andriamanitra mihitsy ary ny olona na ny zanak'andriamanitra tsy tokony mijery an'ireny tsy tokony manatrika an'ireny zany milona eo satria eo am'izay toerana anatrihanao an'io toerana io de mandray an'ilay fanahy ratsy ianao maray fanahy ratsy zany ohatra hoe any amin'ny toerana tsy tokony andehananao anao any anaty balina hoe zanak'andriamanitra avy anao de mandihy eo de mifamihana vadin'olona de mangataka vadin'olona eo de ivadin'olona io ny fipihinao manaparain'ny andro ao de ina moa no fanatrehan'andriamanitra any zany zavatra zany pastera tena hoe nandraran'ny baiboly hoe fomba fanaon'ny kananita zany ary zay fomba fanaon'ny kananita zay tsy mety amin'ny zanak'andriamanitra tsy mety amin'ny olom-bovonjy zany pastera Alvarez ary dia miverina any am'le lesona tamin'ny voalohany aho hoe tsy maintsy ravana le fototra tsy izy rehetrarehetra tsy maintsy potehina le fototra tsy izy rehetrarehetra satria misy amintsika zao nanao mariazy ohatra na nanorona tokantrano ianao na nanorona trano io trano mihitsy de vandraran'ny baiboly toeza maka-panandro de mpanandro no nanorenanao ale trano zao anao rehefa matory eo amin'ny alina manofo ratsy mijaly nareo mianakavy trano tsara tarehy nefa ohatrany misy olona mandehandeha zany any amin'ny ino ty izy any ambony tafo any de ohatra misy mitsoka zany ny varavarakely de any amin'ny tohatrano ohatra misy miakatra moramora tak amin'ny alina io a de indre mandeha hoany nisy zaratra ohatra mampivaranontsana be de tena tantaranisy ty a manidy varavarakely le olona amin'ny alina ao ambondrihana zany tsisy mipetraka fary zareo ato ambandrihana idina le varavarakely misy mamoy ihany le izy manaparain'ny andro idina le izy misy mamoy ihany izy amoa no mamoy azy eo de volo no mamoy azy eo zay le asa nafana zay pastera de le olona mipetraka amin'le toerana tsy tafavoaka mihitsy fa tena misaboritaka izy mianakafy bloqué dolidolo ny fiainana de rehefa jerena hoe nanidy fa manino io trano manao an'izany de akoatrany hoe naorona tamin'ny fanandrona sy tamin'ny fanompo-tsampy nanaovana joro de fa maromaro ny olona nanompo sampy mipetraka tao amin'lay toerana de jereo tsara hoe misy amintsika ihany ko so ohatra hoe nangataka zaza ianao tany amin'ny fanompo-tsampy de ohatra ny nahazo tokoa de io zanaka nangatanao tany amin'ny fanompo-tsampy io am'izao fotoana zao marary lava na efa lehibe izy de lasa fokarongolona samitriany zany lasa mivary tena sahirana ianao marary fo ianao satria nentinao tany amin'ny mpanandro nentinao tany amin'ny omby asy io na masinina tany amin'ny reny dadarabe maro isan-karazany rey de io vomafy ianao am'izao fotoana zao de zay ne le hoe fototra ravana mihitsy satria misy osony zay potehana hatrany amin'ny fakany mihitsy zay fototra ratsy zay tsy le olona kory nypotehana fa le fanampy famatotra aminy satria marihana fa misy asana fanahy zany mifamatotra amin'izy io de tsy maintsy ravana io de mamboly fototra vaovaotsika zay le hoe zay tsy namboleny ndraiky zay ny an-danitra de tsy maintsy ongotana de mamboly zavatra vaovaotsika pastera Alvarez be dehibe ny olona nananana izy azy teo aloha mety hoe nahazo fanjakana ianao tamin'izany fotoana zany nataonao daholo zay natao rehetrarehetra te araka amina zazavavy kely 17 ans ianao de azonao te anamana akavadin'olona 42 ans ianao de azonao satria mbola tanoranao rezy te ho any Dubai ianao de mandeha te ho any Frantsa ianao de mandeha te akarivotra kely etsy Maurice ianao de mandeha te ho any Nosy Belleville ianao na Full Point de anareo daholo mibengaloha tsara taretrarehetra am'izao fotoana zao nefa ianao mikilepaka kilepaka ianao zao satria manomboka misy menasina AVC aminao de marary daholo ny ilanao rehetrarehetra tsy afa-mietsika firy-tsony ianao tsy afaka de jereo ny histoire ny fiainanao fa na io tao amin'ilay tsindry azo lena na lay kolokolona fanaovana tsinitsinany malagasy nama na tafaraikitra tamin'ny fanompo-tsampy ianao fanompo-tsampy no taizanao fanompo-tsampy loatra hoe nampiakatra ny fiainanao de manomboka potika am'izay nareo mianakavy ary ohatra ny nofinofo hoe nakaizany le 80 milliards d'ariary teto am-pelantanana fa am'izao fotoana zao na volandehanana taxiera tsisy
ohatra manofo sisa de misy an'le tena tantaranisy ty pasteur Alvarez rangaha anankiray zay nanana fiarakodia be dehibe ka io fiarareo fiarakodiandreo zany niasa tena napidibola be de rehefa napidibola be reo fiarandreo de le fiara retraretra sy le olona tao zany fa matotra tamin'ny fanompoatsampy daholo any anaty moteur misy fanompoatsampy any anaty boîte à gants retraretra any misy fanompoatsampy potika tanteraka io fananany taty aorina de zao nampime sady nampalahelo taty aorina izy tsy nanana tsony izy afa tsy omby anankiray sisa omby anankiray de misy vanim-potoana zany izy nde anatitra sakafon'olona any antsaha izy mivady de saromanao anatin'le atao anaty vilany le sakafo mangahazo ohatraohatran' zany any ambanivohitra moa de saromana an'le takotra de alaingarainy zany le takotra de igny le takotra iny sisa ny ataonao ohatran'izao hoe entinao ty sakafo ty fa za hitondra ty tobiny ty de ataonao ohatran'izao le takotra ataony voanazy manofo sisa hoe nakaiza mbola mieritreritra mitangina fiara mieritreritra izy mbola mitangina fiara ihany fa efa takotra sisa no mataona ohatran'izao de manao ohatr'izao zany izy manisaka vitesy ohatr'izao ngiary am'le takotra mampalahelo any zany pasteur fiainana amin'ny totongana vokatry amin'ny fanompoatsampy ka io le oravatsika ananganana fototra vaovao marina fa mety isy ihany vidiny alohan'le olona satria midevoly tsy manaiky mora foana amin'ny elanao zany andony vidiny ianao ary pitery satana vao maheno hoe anapa-kevitra anompony tompo fa zao Andriamanitra nefa vonina anaty anao sy anampy anao na de eo arany akasiparana taony satana alao manolo tena ho an'ny tompo satria tsy hitondra fiadanam-poanao ny zavatra nataonao tany aloha tany sy ny faharavana zay nazo anao am'izao fotoana zao mety mbola ozy ianao hoe nazo mbola mandeha tsara za zao manompo sampy za zao olona manana olona mitay za aizany azy apotika eo fa nareo mandainky 12 taona zay niaraka tamin'ny fanompoatsampiko maninona mety tsara za de mite za tsy manozona pasteur fa zany zavatra resantsika zany tompoko zany tsy maintsy résultat mivoaka ny olona nanao an'izany zavatra zany tsy maintsy mifarany amin'ny fampitena sy ny faharavana na manakarena mandra-pahafaty azy izy de izy zavatra tsy maintsy manjoa satria midevoly tsy manaiky moramora zany hoe miaraka aminy ianao hoe izy ozy ny soratra masina tsy ho avy izy raha tsy amono andrika anary andrafa izy mivolazany tenin'Andriamanitra pasteur Alvarez mialohan'ny amara-parana antsika andininy fahavatra amby folo amin'le détournement de zao mivakiny hoe fa ireo firenena zay faharoahanao reo de miain'ny mpanandro sy mpanafakatovana fa ianao kosa tsy avelan'Andriamanitra ao anao an'izany reto kananita reto ne pasteur dia raha ny baiboly ny vakitsika de va hitatsika tsara tamin'ny lesona teo aloha fa ny tanàna ny zareo reo de mamokatra pasteur ny fambolena nataony zareo reo de mamokatra ary zareo reo saika mpanan-karena daholo manana ny ambiampy daholo reo kananita tamin'izany fotoana zany ary tsy misy olombelona teto ambonin'ny tany afaka maresy kananita zany na ny amorita na ny girgasita sy ny reo hitahita reo anaty baiboly na ny jebosita olona faran'izay goavana olona manan-karena manana fitaovam-piadiana ary fomba nanana fandrosoana niavaka tamin'izany fotoana zany ary tsy resy mihitsy ary natoko tamin'ny heriny fa izao voalazany tenin'Andriamanitra hoe reo olona reo de mihain'ny mpanandro amin'ny fotoana mampiadana anazy le amin'ny fotoana io ny zanak'Israely mbola tsy tonga eo amin'ny tany Kanana fa voandala-pidirana amin'ny tany Kanana nefa de efa voafaritra sady no anjara ny pasteur orina kely hoe noho izy ireo manaiky ny mpanandro sy ny mpanao fakatovana sy ny piskide zao efa voafetra ny andro ipetrana amin'ny toerana io marina foana ty baiboly ty pasteur hoe amin'ny fotoana zany ianao mifikitra na de ohatra ny mety aza le fiainanao na de ohatra ny mandeha tsara aza le fiainanao de zao araroto zao fotoana zay etson'Andriamanitra anao zao hoe manapa-hevitra anao a anompo an Jesosy satria reto kananity reto de fotoana fosisy efa vao isy any amin'ny bokin'ny Daniel any dia nisy soratra seho tany nisy tanana seho tamin'ny rindrina de nanoratra hoe vao isa ny andronao de ho taperiny am'izao zany hoe ho an'ny olona manompo sampy de efa mampitandrin'Andriamanitra hoe tandremo fa amin'ny fotoana tsy apozonao amin'ny fotoana le mbola iadananao amin'ny fotoana le mbola tena mampitsara ny fiainanao tonga tampoka le favoazany reto kananity reto zay zavatra mitanga pasteur de ozy ny tenin'Andriamanitra hoe reo de miain'ny feon'ny mpanandro ohatra zao ne misy fomban'olona ohatra zao pasteur ohatra zao avy aty Antananarivo zany nareo mipetraka ohatra na avy any amin'ny renivohitra de ho any ambanivohitra de mandalo amin'ny fasan'ny razambe nareo de mandalo amin'ny fasan'ny razambe nareo dia eo nareo miteny hoe reto ny taranakareo mandalondalo aty ambanivohitra ty mba tsy njovy zay reto
tena miresaka amin'ny olona ao anaty fasana tena marina nefa paster le olona ao anaty fasana efa tsy manana anjara ntsony atao aty amin'ny tany velona ka noho zany a tsy afaka itsony ianao hoe resaka amin'ireo olona efa anaty fasanao ireo na dia ray aman-dreninao aza no nilevonao tsy afaka iresaka ntsony ianao fa lasa fanompo-tsampona izy amin'izay fotoana zay lasa ny devoly no miaino anao amin'izay fotoana zay reo olona tsy afaka hiaino anao ntsony tsy afaka andreanao ntsony tsy afaka hitarainanao ntsony reo olona reo fa efa vita ny anjara ny tety ambony tany fa tsy afaka mitena maty tsy afaka manontany amin'ny maty ohatr'izany tsika fa fanompo-tsampy zany ary mily bebanza zavatra ny paster misy karazany olona ohatrany na misy karazany olona reo voateraka izy paster ohatra hoe teraka lamatoany le olona dia zao fomba misy fomba zay aizytika fanompo-tsampy hoe oentinao manodidina impito amin'ny trano lay zazakely a mba hipetrahana fanahy zany sy zany ohatrany hoe fomba fanao nefa rehefa tena dinina paster hoe tsy ara-baiboly izy ary dia mila tandremana hoe dinio tsara hoe ndrao dia fanompo-tsampy ty zavatra ataontsika ity ndrao dia mifanohitra amin'ny sitrapon'andriamanitra ozy ny ten'andriamanitra hoe oroahany hiala amin'izany tany zany reo oloreo satria mihain'ny mpanandro satria makatoa manaiky izay lazainy mpanao fakatovana satria manaiky izay zavatra tenen'ny olona mpanontany amin'ny maty a dia oroahany jehova zavatoza zany hoe oroahany jehova hiala amin'ny toerana misy anao zany paster zavatoza zany sadika zany dia hoe na le olona hijaly ao anatin'ny aretana na le olona hikorotana tokotranony na le olona potika amin'ny fiainany nefa mialoha zay zavatra zay mandefa nyteniny foana andriamanitra hoe fotoana hibebahany zao fotoana hitodiana amin'andriamanitra zao fotoana tena nomponan'andriamanitra zao a ka andeo hirosa nompon'andriamanitra paster ia ivavakantsika ary aloha isotra amin'ny tompo a dia avy eo hitantsika eo ihany a ny fanampony zay fanazavana zay ivavaka ho anao a atao mpamarana an'ity fotoana ity a raha mpanompon'andriamanitra ianao mahatsiary mipotika sy mitotongana na eninao mikasika anao zany teny zany a ary mitambesatra eo amin'ny lohanao ny ozona avy any amin'ny ray aman-drenao sy vokoatra ny fahotanao a manolora tena tsara ho an'andriamanitra fa tsy ho fanamelohana ny anton'izany fandarana zany fa natao a ho fampahafantarana zava-misy ao fiainantsika vavakantsika raha eo amin'ny anaran'i jesosy kristy a misotranao a ny amin'ny teny fahamarinana zay nambara teto raiso ny fanolora-tenandretolondreto jesosy raisoa ny fibebahany mamindra fo andriamanitra misy olona teny efa 30 taona zay izy no nanompo an'andriamanitra misy 5 taona misy efa 5 taona ary misy koa nefa voahenim-bola analasa zay tompo ny zavatra hitovitovizany dia hoe lasa ohatra ny potika zany ny fiainana lasa ohatra ny tsisy raha manjary zany ankehitriny andriamanitra dia fantatra ny fahamarinana fa misy ny atao hoe ozona avy any amin'ny razambe avy any amin'ny ray aman-dreny misy ny atao hoe ozona avy amin'ny fiverenan-dalana sy ireo fankatsiatsiahana ara-panahy misy ireo karazana ozona vokatra ny fahotana manokana anio a miaiky sy mibebaka zay ary mangataka famelana eto anatrehanao satria ny baiboly dia milaza manao hoe zay manafina ny fahotana ozy ianao a dia tsy ambinina fa zay mitsotraka mafoy azy no azo famirapo fantatrao dia fantatrao ny zavatra misy amin'iretoolonreto misy olona ato marary vokatry ny aretina sy ny zavatra mahazo azy avy amina resaka ozony zany kanefa anio a dia ny tananao mahery ihany ko hitsotra amin'iretoolonreto a hanasitrana azy a anafaka azy a hikasika azy manokana amin'ny anahara-maherin'ny jesosy kristy miala daholo ny aretiny ratsy rehetra miala daholo ny fanahana ozona rehetra miala daholo ny fanahany demoli rehetra miala daholo ny hery miafina rehetrarehetra miala daholo reo asana satana rehetrarehetra roako amin'ny anahara-maherin'ny jesosy kristy velona sy manan-kery avy nazareta sitrany ianao marary manana aretina mitovitovy tamin'ny reninao io a sitrany ikibonao io sitra ranomaso sitranao amin'ny tratranao amin'ny anara-maherin'ny jesosy kristy sitrana ianao amin'ny anaran'i jesosy tompo aminny fanafahanao a diovy amin'ny rahanao retolonao reto tompo andriamanitra ny rahan' jesosy kristy tompo lay raha tsy misy eloka tsy misy petipetinota ngatahako ikorina atao anatin'ny tsiraray avy mba hatonga ny olona ateraka indray amin'ny anaranao jesosy kristy a amen amen eny tompoko ny sabotsy fa 7 volana febroary 9 tena mroapolo loha hevitra lehibe fanambinana sahozona fampianarana angezabe io a ary amin'ity alatsinainy ity a amin'ny 20 ka hatramin'ny rora sasany dia iresaka tsika pasteur alvares a mahakasika an'ilay fanesorana ny vokatra ilay ozona sy ny fototra lezy hatram'izay moa dia nisy vanim-potoana ny vokany ihany no nesorona fa mitindry mandeha ity zany dia tena le fototra lezy mihitsy a dia tsara nefa miaino tenin'andriamanitra miaino tenin'andriamanitra ianao a na somary tara ny fidiranao tsy dia manina satria misy amintsika mety mirava amin'ny 20
de tonga de miazaka za tsy manina zay pozinao avy any ampiasana any tsy olana satria fotoana andavanandro a de miazaka iza mba handray an'le fampianarana ianao miomana ao anatin'izany fotoana zany mety amin'ny 12 sasany ianao vao tonga na amiray latsaka fefany mihitsy a de miazaka za fa zava-dehibe loatra fotoanantsika amin'ny alatsinainy ho avy zao io zany a paster Alvarez ny toerana moa zany de eto amin'ny trano be sy samafy Tanjombato no anatanterahana azy amin'ny 12 ary eto amin'ny grande salle ny Mont Goûter eto andrefanambojanaary a na io asabotsy io zany na amity latsinainy ity ho an'Andriamanitra ny voninahitra ho tahina manokana ianao tompoko tain'Andriamanitra tompoko manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny apokalypsy ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao maraina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur Radiary Malala Hertina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony manasantsika rehetra tompoko